Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Fidiko e, fidinao e, fidintsika Ravalomanana, vingt-cinq e, ny arotsao e, amin'ny sept, sept novembre. Fidiko e, fidinao e, fidintsika Ravalomanana, vingt-cinq e, ny arotsao e, amin'ny sept, sept novembre. Fidiko e, fidinao e, fidintsika Ravalomanana, vingt-cinq e, ny arotsao e, amin'ny sept, sept novembre. Fidiko e, fidinao e, fidintsika Ravalomanana, vingt-cinq e, ny arotsao e, amin'ny sept, sept novembre. Izy irery ihany no filoha vita nampandroso an'i Gasikara, namiratra sy nadio ny tanàna, ka faly ery ireo dimy sy fara, nanana toetra nampitondra mahay, nifandray tamin'ireo tany ampita, ka tsy nahagaga raha maro ireo asa sy ireo gasy maro tafita. Fidiko e, fidinao e, fidintsika Ravalomanana, vingt-cinq e, ny arotsao e, amin'ny sept, sept novembre. Fidiko e, fidinao. Misy fifidianana lehibe dia lehibe eto amin'ny firenentsika amin'ny sept novembre. Rahoviana? Fantatrareo aty izany an? Ao anatin'ity manifesto ity ireo zavatra ho tanterahantsika rehefa tonga ao amin'ny fahefana isika, efa amin'ny fitondrana isika. Voalohany amin'izany, ho amboarina indray ny lalana eto Madagasikara. Azonareo? Averina ny fandriampahalemana. Karakaraina ny fitsaboana ny olona mba tena afaka ho salama tsara izy, mba ho salama tsara. Ary ny tena zava-dehibe dia izao, ho ampianarina indray ny ankizy hividianana ilay kit scolaire sy ny blouse omena an'ireny indray ny ankizy. Ho karakaraina ny mpamboly sy ny mpiompy ary ny mpanao raharaha. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy atao izay hampidirana ny hampidiram-bola ho an'ny tsirairay aby. Ho jerevana manokana ny tanora dia tsy maintsy atao koa ny rano fisotro madio. Karakaraina koa ny vehivavy. Zava-dehibe daholo ny ataontsika. Tongava daholo ny mifidy ry vahoakan'i Soavina amin'ny fahafiton'ny volana novambra ho avy izao. Zava-dehibe izay an. Tsy hon-dalana eo amin'ny fiainan'ny firenentsika izay satria eo ny hifidianana izay ho mpitondra an'ity firenena ity. Ary matoky sy mino aho fa Dada lany. Minoa fotsiny ihany. Dia ity an le bulletin unique. Dia eo amin'ity bulletin unique ity an, numéro 25 ny misy an'i Dada Marc Ravalomanana. Dia manaraka azy eo an ny lalana. Ho amboarina daholo ny lalana eto Madagasikara. Dia manaraka azy eo an sarin'i Dada. Io sarin'i Dada io. Dia manaraka, manaraka hoy aho, dia ilay asiana an'le X, ilay X asiana X, ka tandremana hono an. Tsy azo atao mihoatra mihitsy ilay X, raha vao mihoatra dia maty ilay vato. Fa mbola hisy hanoranareo aty. Dia ilay délégué koa fidio tsara an. Mba tena délégué hiaro ny vatontsika sao dia délégué tsy tena resy lahatra. Azonareo ve zany e? Dia rehefa vita zay an, dia avalona tsara ilay izy. Avalona tsara. Zao, zay. Dia arotsaka ao anatin'ilay vata fandanjaham-bato. Rafamanana no mitaratara. Tiako, tiako, tiako Madagasikara. Ravalomanana no mikarakara. Ratsiratsy Ravalomanana tsisy tasy. Tokana ny safidina e. Ravalomanana no tohanana e. Misy ny sasany ratsiratsy. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25.